Nanatanteraka fivoriana ireo mpitatitra nandiniana ny mety ho fiakarany isaran-dalana eo anivon'ny CTU sy ny FPMA androany. Ny tetiandro sy ny saran'ny fampiakarana no nodiniany ireo mpitatitra nanomboka androany sy molandrasana ny fanambarana ofisialy ho ataon'izy ireo. Miditra anatin'ny famaranana ny taona famonoana avalaly Madagasikara amin'izao fotoana izao. Mandinina ny 8 hektara ireo velaran-tany efa vita famendrana fanafody an-tanety ary toizana hatrany izany amin'ireo tangorom-balala amin'ny fampiasana angidim-by. Olana ho andro tantsaha ny falafosan'ny fitaovana sy zezika ary masomboly ahafahana manatsara ny vokatra sy mampiakatra izany ho an'ny faritra Analanjorofo, antony isafidianana ny faritra isitraka tohana amin'ny alalan'ny tetikasa miompana amin'ny sehatry ny fambolena. Misy 7 ho amin'ny 75 ireo tantsaha ny sitraka izany to anatin'ny kômina misy 6 eo anatin'ny faritra Analanjorofo. Miroso amin'ny fampiasana teknolojia vaovao mba hifampizarana ny mozika sy ny kanto avokoa ho an'ny mpankafy ireo artista amin'izao fotoana izao. Efa kafitsiana sisa no mampiasa ny kasety sy CD manoloana ny fihazakazaky ny teknolojia, napetraka an'izany application ahafahana mandrakitra ireo hiran'ny artista malagasy sy anamora ny fizarana izany. Manatra ny rabatro plasy tokovavy sy tonga soa anatin'izao fampalalam-baovao izao no manasantsika ihany koa anaraka izany amin'ny farany sy araka ny narantsika to anatin'ny lohatenim-baovao teo dia nanatanteraka fevrier 4 nandiniana ny mety ho fiakarana isaran-dalana eo anivon'ny UCTU sy ny FMA androany. Manoloana ny mety ho fiakarana vitsolika sy ny alafosan'ny kojakoja fampiasan'ny fiara ary indrindra ny faratsian'ny lalana eto andrenivohitra no antony hampiakarana ny isaran-dalana. Ny tetiandro sy ny saran'ny fampiakarana no nodiniana ireo mpitatitra nanomboka androany molandrasana ny fanambarana ofisialy ho ataon'izy ireo. Sibilaran-dRemazava sy omekarina fitsaona. Nandritra ny andro maro no efa niely ny feo fahisy ny fampiakarana ny saran-dalana ho an'ireo mpitatitra eto andrenivohitra izay mivondrona eo anivon'ny UCTU sy FMA. Nanatanteraka fivoriana noho izany ireo mpitatitra androany manoloana ity mety ho fiakarana ny saran-dalana ity. Raha ny loharanom-baovao nandritra ny fivoriana, efa samy resy lahatra avokoa ireo mpitatitra tonga ny vory tao fa tsy azo hitovirana intsony ny mety ho fampiakarana ny saran-dalana. Manoloana ny mety ho fiakarany vitsolika izay efa niparitaka nandritra ny andro maro ihany koa ny mikasika izany no antony mahatonga ireo mpitatitra mailo ka mety hirosoana amin'ny fampiakarana ny saran-dalana. Anisan'ny antony goavana ihany koa ny alafosan'ny kojakoja fampiasan'ny fiara ary indrindra ny faratsian'ny lalana eto andrenivohitra ka antony ampiakarana ny saran-dalana raha ny loharanom-baovao hatrany. Ny tetiandro sy ny saran'ny fampiakarana no nodiniany ireo mpitatitra nanomboka androany nandritra ny fivoriana voalohany izay nitanterahan'izy ireo. Mbola andrasana kosa ny fanambarana ofisialy ho ataon'ireo mpitatitra izay mivondrona ao amin'ny UCTU sy ny FMA. Fahatanterana ny Montréal, Canada ny 5 ka hatramin'ny 10 Jolay 2024 ny fivoriam-be andehany fa 5 ambin'ny 70 ny vondry ny antenimieran'ireo firenena miteny manontolo na ampahany sy ny teny frantsay na ny Assemblée parlementaire de la francophonie APF. Misy olotenany parlementa malagasy manatrika ity fivoriam-be ity ny delegasiona avy eo anivo ny antenimieran-dolan'ny Madagasikara izay tarian'Andriamatoa Jeneraly Hiravalomanana Richard filohan'ny antenimieran-dolana ary ahitana an'Andriamatoa Rabemananjara Nicolas filoha-lefitry ny antenimieran-dolana misahana ny faritany atsimo sy Andriamatoa Rakotomamonjy ny Patrick André lolon'ny Madagasikara sady filohan'ny voamerany fitantanam-bola ny toekarena ary ny fampandrosoana maharitra eo anivon'ny antenimieran-dolan'ny parlementaire canadienne eo ambany fitarian'ny filohan'ny antenimieram-pirenena Chambre des communes
André Matou, Greg Fergus, ni flouan ni antenmira ndoul na ramatou, Raymond Gagné, nun karakar et tifion ambetich, palimentera mandina ni tel zatuis, avemni, afirinena mi sa siviambi, ruam sifoul azafad, mi ten mantoul nampan ni ten français, si nou manjayanzaj, amniti fionana iti, si André Matou, Francis Troin, sul mbavambaoka canadien, flouan ni vondi ni antenmira ni jofirinena mten mantoul, nampan ni ten français, nan y assemblé parlementaire de la France. Francophonie, nous mitajka ni fivrimbe chloyevch, mandita ti fivrimbe andian fasiv yambe fa politi, ni mikaskia ni fampiasa ni jopano lalan nani parlementaire, ni arani tatsai na voa tulumbel nani intelligence artificielle, kanudniana indinja ni makaskia ijo, tumtsuna kuni amba na terakizan, ewa ni vnijo parlementa marina fa mifanijandala nam ni ti fionambe ti ni fivrin andian fa fulni. Parlement francophone des jeunes, ils étaient à Téjan, à la Camis, et Fatcha Zulek, à Cham, ni Sif Zulev, Chambroplom Jouarif, à Jaitan, à Nifandres, à Nanzara, ni Tanoura Malagas, Misajou, à Deramatouke, Limitsin Zulav, Chalalaina, Mahalda, si Andiamatou, Sloufan, Chajas Pierre, Touavna. Mitchamni famaraparanana ni tonna famnuna valali Madagascar amni zoftona izo haraka ni fanazavan manjina ni telo alina hektara irovelaratany efa vita famendrana antanety ary toizana atrany izany amgoronana ireo tangorombalal amin'ny alalan'ny fampiasana angidimby kosa indray fanao fanazavana velaratany 5000 hektara no namendrana fanafody famnombalal anabakabak izay matratra 5000 litatra ka andiambalala na tangorombalala no lasivatra amin'izao ady izao izay aritra 50 hatramin'ny 20 andro mariana fa manamora ny asa tanterahana amin'ny ady amin'ny famonoana sy fifehezana ny valala ny fampiasana ny angidiby mifanindran-dalana amin'ny ady hatrany ihany koa ireo ekipa miasa antanety izay manoa ny asa famonoana valala mizara ho ekipa telo izany dia anymanja ho an'ny faritra menabe io sy faritra iorombe ary aosakara faritra atsimo andrefana nomarin'ny ministry ny fambolena sy ny fiompiana fa ny fitoram-panjakana malagasy amin'ny lalan'ny ministera dia miezaka ny amongotra tanteraka ny andiam-balala amin'ny alalan'ny famolavolana paikady mazava ao anatiny 4 taona mba tsy hiverena ny andiam-balala izay miantraika betsaka amin'ny famokarana dia miezaka zany sika mba amongotra hatramin'ny farany ity resaka andiam-balala ity mba tsy hiverimberena an'ilay izy mieritreritrasika eo anatin'ny 4 taona dia voafongotra tanteraka zany adinymbalala zany araka nyvoalazako teo a efa nisy any ny adiny natao an-tanety kanefa misy reo faritra zay saro-dalana na faritra zay tsy hahafahan'ny fiarakodia mandeha ihany koa dia tsy maintsy mihitra zany tsika amin'ny ady anabakabaka na ataontsika hoe mampiasa nyti angidimby ity fahafahatsika mamona ny andiam-balala ny amin'ilay faritra sy tonga ny fiarakodia rey mariana fa efa nanomboka ny volana febroary ny ezaka natao niarahana tamin'ireo mpiara-miombonantoka ka manodidina ny 3 alina hektara ny velaran-tany efa vita famendrahana an-tanety amin'izao ary mitohy amin'izao ady anabakabaka izao nanentana ny nisy ny fambolena fa ady iombonana ny ady amin'ny valala ho fiarovana ny voly ka ilaina ny fiaraha-miasa ny rehetra Namoka ny alahelo ny ireo vahoaka mpambola amin'ny komuna Kelimalinika sy ny komuna Antsianisy distrika ny Toliara faharoa manoloana ny filazana fa tsy mandeha ny rano fandrany ireo tanimboly any an-toerana fanakorontanana sy alahelo seza no fototra izao fampielezana atao izao hoy ireo vahoaka mpamboly sy mitatra ny vaovao Angelo Tranevarso Nahitana fitomboana ny vokatr'ireo tantsaha ao amin'ny komina Antsianisy sy komina Ankilimalinika distrika ny Toliara faharoa raha tsy resaka ny volomangahazo kabaro voatabia sy ny maro samihafa izay efa hita mitobaka sy mamatsy ireo tsena eto Toliara renivohitra isany nahatsara ny fambolen'ireo tantsaha ny fisian'ny rano anondrahana ireo voly sy ny fahaizan'ireo mpizara rano mandrindra izany fanakorontanana iniana atao arak'izany ny filazana an'ireo olona fa hoe maina ny voly noho ny tsy fisian'ny rano raha nambaran'ireo vahoaka eny ifotony izaho zany otany toeran'ny famboliana iny ranonay mandeha normaly tsy misy mahatapaka azy mbola hazo tsako tamatesinay zany ananzao tena miloatsy ary ny kabaronay koa zany mbo tantehenay mpoizy fa la rano zany fa tsy tantehenanay azy zany
faleon pitori angrei. Azi ne toko stako zan tani la hot sa timis vuliau. Fote na humai kmarn. Tumani ngana kam zana kam ni tanatu yetu am ni fangurun taharanti. Ne faswa yenanzau. Fambuliana yenanzau am ni prozereng la deya btani reu. Luzi zahai mahti luzi ngaka barreng. Manamailo kantateraka ny fanakorotana na sy ny fampidirana lonolony resaka politika amin'ny raharaha fizarana rano ihany koa ireo mpamboly. Maharary anay ny mahare hoe mikorontaky rano ty aty fa zahay tsy mahavita fambolia zao fa tsy mbola fota avao gn'agny. Nefa amin'izao fa kamo tegna mahavehivavy antegna herisetra roao fa tsy misy fandamina mifangaro ty koa ny politika noho ny teknika. Sahiran-tsay amin'izay zahay. Io tsy anisianay toy tsy anasia mahitso ia. Fa balaha zao aminay ato, manomba koa ny kabaro inanyizao. Ka laha resaky hoe sabotage ndrozy agny resaky fialonan'ny député samby député mifampilatsaky moa ka lafa tsy lany tsy fomban-drava io. Fomban-dimy magnaraky koa fa tsy tokony agnorotaky sahimbahoaky manahaka andreto. Tena meloko aloha raha iray aman-dreny ndraiky vao velo mitabika igny ato. Nohon'izao fandotoan'io asan'ny mpampiasa rano aminay ato. Nidina teny fotony nijerin'ny zava-misy sy nandaminy izao raharaha izao ny solotenany solomavam-bahoaka Solamamy ary nanambara ihany koa fa tsy tokony hisy ny fivarotana rano akoatra ny latsakemboka izay iraisan'ny mpamboly rehetra. Tonga eto zahay mamory an'ireto vahoaka reto mandeha tsara io rano io zany fa ireny zavatra nalefa ny kandidan zay ny faninana taminay tamin'ireny deputation re zany no name nampelitsaho etsiroa zay nilaza fa hoe maty tanteraka ny rano na misy olo mivarotra rano de porofoina eto zany fa tsisy raha zay ka lazainy eto androany zany fa dia io rano io de tsy avidy fa zaraina isaky partout fa tsy misy lamina anaty natao reto vahoaka reto zay nihazavan'ny zareo. Olana ho an'ireo tantsaha ny falafosan'ireo fitaovana sy zezika ary masom-bola ahafahana manatsara ny vokatra sy mampiakatra izany sy araka ny fanazavana anisan'ireo faratra afaka mokatra tsara sy mamatsy ireo faritra mandidy azy anefa ny faritra Analanjorofo raha toa ka mahazo tantsoriky ireo tantsaha antony ny safidianana ny faritra isitraka tohana amin'ny alalan'ny tetikasa miompana amin'ny sehatry ny fambolena misa 7 sy 15 ireo tantsaha ny isitraka izany to anatin'ny kommuna misa 5 eo anatin'ny faritra tra Analanjorofo ivresata. Mitetina hatrany amin'izy atapitrisa sy 2 miliard ariary ny tetibidin'ireo fampitaovana nomeny ireo tantsaha tato anatin'ny faritra Analanjorofo. Fikambana tantsaha mpamokatra sy mpiompy ary mpanjony samihafa no nisitraka izany. Mahatratra hatrany amin'ny 7 sy 15 ireo nisitraka ny tohana izay avy amin'ny kommuna misa 5 atsy antoerana. Eto zay de vony zay agnana tanteraka sy mampiasa zegny fitaovana zay hazonay zegny ara-potoana sy manatsara ny fitombanay amin'ny anty. Afandreo tantsaha mampiakatra ny vokatra sy manatsara izany mba hirosoana miandalana amin'ny fahafitahantena ara-tsakafo eto Madagasikara no antony tetikasa fanohanana ampihenana ny fanafaran'ireo vokatra ivelan'ny faritra ary ahafahana mamaly ny filanimponina no antony tohana omena. Vinavinaina ho tafakatra hatramin'ny 5 isaky ny hektara ny vokabaritra tratrarina anatin'izao fampitaovana izao raha mandinina 2 isaky ny hektara izany teo aloha. Arantsika indray aloha ny resabe. Ny pejy arena ny zanaka mankalaza fa 75 taonany anio ny mpanakanto Lola. Mpanakanto tsy le filaza, mpanakanto manana ny laza ny eto Madagasikara na ny feo na ny tononkiry dia miavaka i Lola. Miaraba sy miraso azy. Ny vondrona vaovao farafil d'info ofisialy tafakatra manasa-dalana i Frantsa rehefa nandresin'i Portugal tany amin'ny tir au but 5-0. Ny pejy ski pass ATM vato kristaly retona 600 kilao saika entina misambo kely tratra tao Arantabe Maroantsetra ny alarobia teo. Ny pejy ski pass ATM leo fatapahanjiro ny mponina ambositra ka nidina an-dalambe nitondra sora-baventy androany.
Mahatratra fitopolo isanjato amin'ireo orinasa malagasy no mandray anjara amin'ny hetsikaraha sosialy sy ara-tontolaina naniroso tamin'ny fametrahana paikady nasionaly ho an'ny fampandrosoana maharitra ny governemanta malagasy amin'ny alalan'ny ministeran'ny tontolainana sy ny fampandrosoana lovainjafy paikady sy anafaingainana ny fanoloran-tenan'ireo orinasa amin'ny fandraisana andraikitra ara-tsosialy sy ara-tontolainana raha ny fanazavana navoatra ireo mpisehatra maro amin'ny fampandrosoana maharitra. Sentatra lampiny iriny aina sy rikitra ny efa no mitatra ny vaovao. Raha ny fanadiadiana nataony taona 2020 dia nitombony isan'ireo orinasa mandray anjara amin'ny hetsikaraha sosialy sy ara-tontolo iainana eto Madagasikara. Tao anatin'ny telo taona dia tafakatra 70 mahery ny tanin'ireo orinasa tomponandraikitra. Fantatra ihany koa anefa fa mbola visy ireo orinasa ny tena mampiatra ao anatin'ny kolontsain'ny orinasany ny RSE no ny sakana maro samihafa. Dia zavatra hita nefa ny any lesoka ao anatin'izay na dia efa mahatsapa ara ny orinasa fa tena ilaina sady tokony ho atao ny hoe mandray andraikitra amin'ny ara-tsosialy sy amin'ny lafiny ara-tontolo iainana. Dia ny lesoka hita izany mbola vitsy ihany nefa ny tena hoe manatanteraka an'izay tena hoe ao anatin'ny orinasa makoatrany hoe kolontsainan'ny orinasa mihitsy fa ny tena hita betsaka izany hoe mandray anjara amina hetsika ara-tsosialy sy ara-tontolo iainana fa mbola mety hoe mbola tsy stratégika tsara izany ilay approche ao anatin'ilay orinasa. Dia ny zavatra hita ihany koa tao anatin'izay rehefa misy moa ny miroborobo ohatran'izao izany ny RSE misy ny mahatsara satria betsaka ihany koa ny manomboka mirona ao anatin'izay fa misy risika ihany koa ambadika satria mety lasa araraotin'ny olona indray izany ny RSE anafenana zavatra metsimety na hoe mody manao RSE nefa zavatra tsy mety atao aty ambadika. Dia iny izany mbola misy lesoka ihany koa tokony hatsaraina amin'izay lafin'izay mba hahafahana tena hoe RSE tena mitokony ho izy amin'ny tena hoe mandray andraikitra tokoa izany. Nanolotra paikady nasionaly ho fanafainganana ny fanoloran-tenan'ireo orinasa amin'ny fandraisana andraikitra ara-tsosialy sy ara-tontolo iainana na ny RSE ny governemanta malagasy amin'ny alalan'ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana lovainjafy miaraka amin'ireo mpiara-monina antoka aminy. Dia hitantsika ihany koa fa araka ny resahana teo ny partenaire efa maro be ihany koa ny zavatra efa mandeha dia ampahafantarina aloha izany ny be sy ny maro araka ny resahana teo izao amin'ny ministeran'ny tontolo iainana mety afaka manazava an'izay misy an'ilay stratégie nasionaly hivoaka, misy ny stratégie an'ny économie bleu ihany koa efa nivoaka dia ampahafantarina ny orinasa izany hoe misy an'ireo politika mpanjakana izany efa miroso makany amin'izay dia manahoana amin'izay ary ny afahana manampy ny orinasa anaraka sy anatanteraka an'izay andraikitra sy manaraka ny lalàna moa indrindra indrindra fa ahafahany ihany koa manatsara ny asany amin'ny ankapobeany. Ao anatin'ny paikady dia isy ny fanatanterana ny hetsika salon de la RSE EIDD andian'ny fahasivy ny 2020 sy 20 jolay 2020 eny amin'ny Nouveau Hôtel. Miroso amin'ny fampiasana teknolojia vaovao mba hifampizarana ny mozika sy ny kanto avokoa ho an'ny mpankafy ireo artista amin'izao fotoana izao efa kavitsiana sisa no mampiasa ny kasety sy CD manoloana ny fihazakazaka ny teknolojia napetraka noho izany application ahafahana mandrakitra ireo hirany artista malagasy sy anamora ny fizarana izany. Sibelara Andriamazava sy Fetra Andriamanantsara. Fa miavitsy amin'izao ireo mampiasa fitaovana fihainoana hira teo aloha tahaka ny kasety na ny CD raha ny nambaran'ireo mpamokatra mpanakanto. Manoloana fivoarana teknolojia, ireo fitaovana fanamiana ireo kasety sy CD ireo mihitsy no manomboka tsy hita eny an-tsena intsony. Manoloana izany, tsy maintsy mitady ny hevitra ahafahana mampifanaraka ny tolotra sy ny tenady, indrindra eo amin'ny sehatry ny mozika sy ny zavakanto, ireo mpamokatra raha ny fanazavana izay nentin'izy ireo. Ohatra misy artista malagasy mandefa ny hirany any amin'ireny plateforme internationale de streaming ireny dia somary takona izy ao anatiny ao ny antony dia tsotra. Raha miresaka fotsinytsika ny Spotify dia hira efa tralina isan'andro no ampidiran'ny olona ao anatin'ny Spotify. Izany hoe raha hira malagasy eo amin'ny arivona ao anatin'ny Spotify dia takona ihany mihoatra an'izay efa tralina miditra isan'andro zay. Amin'ny mozika kosa dia hira malagasy ranoray izany hoe manana exposition betsaka lavitra izany ny hira malagasy ny zavakanto malagasy ny mpanakanto malagasy ao anatin'ny mozika satria rehefa miditra ao ny
mpiasa na eto Madagasikara na any ivelany dia betsaka ny chance ahafahany zany mahita ny mpanakanto malagasy anankiray. Napetraka noho izany ny application ahafahana mandrakitra ireo iran'ny artista malagasy sy anamora ny fizarana izany ho an'ny mpakafy. Nandritra ny valandresaka ho an'ny mpanao gazety nampafantarana ny rehetra fa nivoaka ny application izay hita ao avokoa ireo mpanakanto sy gadikira malagasy manerana ny faritra rehetra. Afaka atao téléchargement ao amin'ny App Store na Play Store moa ity application mikasika ny mozika malagasy ity. Tafiditra anatin'ny sokajin'olona marefo ireo be antitra indrindra amin'izao andro ririna izao, ankoatra ireo ankizy mangataka eny an-dalana ihany koa ireo be antitra ary manao amin'izy ary maro amin'izy ireo no tsy manan-kialofana. Mampirongatra ireo aretina indrindra ireo olona marefo ny fotoanany ririna toy izao antony ny dina ministeran'ny mponina sy ny firaisan-kina ifotony teny amin'ny toerana maro ahitana ireo sokajin'olona sahirana ireo ny zarana fanampiana. Eliza Herimana no mitatra ny vaovao. Marefo ireo be antitra amin'ny fotoanany ririnina toy izao na tsiaro manokana ireo tsy manan-kialofana sy sahirana ministeran'ny mponina sy ny firaisan-kina amin'izao andro ririnina izao. Olona sahirana ara-pivelomana sy tsy manan-kialofana miisa 100 teny amin'ny faritra Anosy Be, Anosy, Ampefilo, Analakely sy Petite Vitesse ary Beoririka no nisitraka lamba firakotra sy sakafo mafana ny alin'ny 25 jona 2024 tamin'ny alalan'ny fiaraha-miasa ministeran'ny mponina sy ny firaisan-kina, ny kommune Antananarivo renivohitra sy ny polisy munisipaly ary ny polisy pirenena. Mampirongatra ireo aretina isan-karazana indrindra ireo olona marefo toy ny be antitra sy ny ankizy ny fotoanany ririnina toy izao. Tsika moa fa ao anatin'ny vaninandro ririnina tsika izao a dia ny ministeran'ny mponina sy ny firaisan-kina amin'izay hoe mba ho fanehoana ny firaisan-kina amin'ireo mpiara-belona amintsika izay miaina ety amoron-dalana dia maneho an'izay firaisan-kina izay. Izy ireo dia azo lazaina fa fianakaviana vahoaka marefo ka heverin'ny fitondram-panjakana zany amin'ny alalan'ny ministeran'ny mponina sy ny firaisan-kina fa mila tohana manokana ao anatin'ny vaninandro tahaka izao a mba hisian'izay firaisan-kina izay ka ny heverina zany fa ilaina ny hetsika tahaka izao a no izay antony izay mandritry ny diva fempotoanany ririny ity a dia mbola hisy ny ezaka hitsinjovana an'ireo izay sokajin'olona marefo ireo izay. Ny tany Antsirabe moa dia nisy ihany koa ny hetsika tahaka izao fa sady mitsidika an'ireo olona ireo a. Ny fitsinjovana ireo sahirana mpivelomana izay tsy mahavidy firakotra sy manohana aina amin'izao andro ririnina izao no tanjona tao anatin'ny hetsika raha ny fanazavany. Nisy ihany koa ny fanentana anazy ireo ny anantona ny akany hafan'izy ireo miarina kokoa ara-pivelomana. Tonga amin'ny fitoanan'ny fanarana ny vaovao tapatapandray isika. Efa miroborobo ny sehatry ny indostria manodidina ny fambolena sy fiompiana. Mbola betsaka ireo tanora nivoaka fianarana no tsy anasa satria tsy mifanaraka amin'ny filan'ny indostria eto Madagasikara ny sampam-pifanana noratovin'ireo tanora vao nahavita fianarana. Tombony be ho antsika eto Madagasikara ny fananantsika tanora maro izany hoe kapital humain. Ny sakana kely fotsiny nefa ny tanorantsika betsaka ary manam-pahaizana fa tsy mamaly amin'ireo besoin na filan'ny orinasa sy indostria eto Madagasikara ny ankabeazany. Lasa sahirana ny tanora fa rehefa miditra eny amin'ny sehatry ny asa dia izay matetika izany no sakana mahatonga ny hoe indostria tsika tsy manana tanora maro ampidirina amin'ny sehatry ny asa. Izay misy fiaraha-miasa efa napetraka amin'ny ministeran'ny fampianarana teknika sy ny fampiofanana izany hoe fampifanarahana ny filan'ny orinasa sy ny indostria eto Madagasikara amin'ny fahaizana sy fahalalana hoentin'ny tanora. Dia misy fiaraha-miasa natao an'izay izany hoe manome manao expression na besoin mampafantatra ireo zavatra ilain'ny indostria sy ny orinasa dia ezahana atao mifanandrify amin'iny izany ny fampiofanana sy ny fampianarana omena ireo tanora. Dia ao anatin'izay ihany koa fanohanana ny tanora sy famoronana asa dia misy ny programma hoe Pôle Stage. Ny
Notaterana Joanne, Tomni Kianzani, Monseigneur Taboni, Fankala Zanan, Fadima Pulumzatona, Nidruni Fiangunan, Saint-Augustin, Cathédrale, Mananzar, San Fatiarouvan, Fadimia Brupultuna, Nafates, Ani Monseigneur Xavier Tabo, Manzar Manan, Nisni Surnamas, Nazantariani, Monseigneur José Alfredo, Évêque en Diocèse, Ni Mananzar, Sinifitukan, Nansangambat, Fatiarouvan, Fadimia Brupultuna, Nafates, Monseigneur Tabo, Sinita Kelabat, Fat, Timam Pulomzatonani, Zuruni Fiangunana Saint-Augustin, Cathédrale, Mananzarizei, Dissentumuni Fieram Sakaf, Nufkenam Tapiavana, Zenufaranan, Tamni Fanapana Mufmam, Shimtachani Vavau, TV Plus Mananzari. Feno Timam Pulomzatona, Tamniti Tona, Evatam Ropulom Roriviti, Nizuruni Fiangunana Saint-Augustin, Cathédrale, Mananzari. Feno Dimropul Tona Yanku, Nina Fatisani Monseigneur Xavier Tabo Manzar Manan. Izay teraka tamin'ny 13 Mars 1977 sirivo ary nodimandry tamin'ny 24 May 1977 sirivo. Nosantarina tamin'ny sorona masina teto amin'ny kianjan'i Monseigneur Tabao izany androany izay notarian'i Monseigneur José Alfredo evêkan'i diocèse-n'i Mananjary. Fotoana fieritreretana ihany koa izao hoy ny Reverend Père Nambinina Alain Violet, curé ny fiangonana Saint-Augustin Cathédrale Mananjary. Izao fotoana fankalazaina izao dia fotoana fieritreretana ihany koa satria izay no mahatonga fanontaniana mipetraka hoe aiza ho aiza isika amin'ny lafiny finoana 50 taona aty aoriana. Ny fampieritreretana faharoa dia ny hoe aiza ho aiza isika 25 taona taorianany nahafatesan'ny Monseigneur Tabao Xavier Jesuita aizay avy aty amin'ny foko atambahoaka. Isaorana ireo rehetra nanampy tamin'ny fanatanterana an'izany sangambato izany. Saorana manokana ihany koa ny vice président sénateur Nicolas Rabe Mananjara. Taorian'ny sorona masina no nitokanana ny tsangambato fahatserovana ny 50 taona ny nafatesany Monseigneur Xavier Tabao Manjary Manana sy ny takelabato 50 taona nijoroan'ny fiangonana Saint-Augustin Cathédrale Mananjary ary nanaterana ny voninkazo teo amin'ny fasan'ny Monseigneur Tabao. Nisy ny nofokena mitapevanana izay nofarana tamin'ny fanapahana ny mofomamy nerana tamin'ireo manam-pahefana tonga nasainy. Andehofa tamintsika indray ary ny vombolana ho amin'ny ity anio ity. Androany dia ny hoe voalanto indray ny voambolana ifankazarana ny mampiasa azy. Iretarika amin'ny hoe voalamina na ihany koa ivoarindra io voambolana io. Amin'ny teny frantsay ny andika anazy dia hoe arrangé na agencé na ihany koa programmé. Voambolana izay azo ampiasaina amin'ny andavanandro ohatra ao anatin'ity fizateny manaraka ity. Miavaka mihitsy izy iny rehefa mandray fitenenana fa voalanto mazava tsara avokoa ny fehikevitra tiany lazaina. Hitantsika ihany koa voambolana io ohatra ao anatin'ity fizateny manaraka ity. Mbola tsy voalanto araka ny tokony izy ny fandaminana ny fiaraha-miasa anareo koa marino tsara mialohany hanatontosana ny asa. Rehefa izay ary ny fantatsika dia azontsika malagasy ampiasaina amin'ny andavanandro ity voambolana hoe voalanto ity rehefa amin'ny teny malagasy araka ny tokony ampiasana azy. Sarobidy ny teny malagasy ary fahaizana mahafehy azy. TV Plus Madagascar. Azadona ny manaraka ny fandarana ny aty aminay amin'ny tapany faharoa amin'izao fampahalalam-baovao izao tahaka ny fanarantsika azy rehefa sabotsy izay kosa dia mametraka ny mandra-piona ao amin'ny manaraka indray. Veloma tompo lahy, veloma tompoko vavy.